Bijouterie Panso mividy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Merci toi amin'ilay nettoie vaovao. Nettoie, Nety Vera. Brushing, coiffure, coloration, osez tout avec Gliss Intense Thérapie. Alors, avant de les couper, essayez Gliss Intense Thérapie. Saradis, société de distribution représentant des grandes marques Premier, Paperline, Lexi, Ecores, fourniture de qualité à prix compétitif au meilleur service. Efa nivoaka zao ny smartphone Itel S15 plein écran waterdrop, manana caméra selfie 16 mégapixels afahanao maka selfie tsara sy mazava be. Inona ny entiny dady? Ty cake? Inona ity dady? Le gâteau matsiro be misy crème. Tsy mitsahatra mikaroka izay tsara ho an'ny zanako Sleepy. Enao koa raha tianao ny zanakao safidio Sleepy. Miaraka aminao isan'andro ny stylo Schneider antoko ny fahombiazanao. Ma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miarabatompoko ary tonga zo indray tanaty fotoanany fampahalalam-baovao alarobia fa 5 amby roapolo ny volana septambra reto ny lohatentsika. Nanapa-kevitra ny fanjakana fa tsy miatra intsony ny tataoketra amin'ny menaka sy ny savony avy any ivelany. Fa nanomboka amin'ny alatsinainy ho avy izao ny fanadinana baccalauréat ankapobeny sy ny baccalauréat teknika. Nahitana fidina ny isan'ireo ny rotsaka ho candidat ben'ny tanàna sy mpanolotsaina tamin'ity taona ity raha oharina tamin'ny taona 2024. Nankalazaina androany ny andro ny farmasianina ho antsika eto Madagasikara dia mbola vitsy ireo farmasianina sy farmasia. Ary any ivelany dia ahina hiakatra ny ranomasina sy ny ranomandry. Akafaliana indray amin'ny titiana ny tokantranonao, tompoko lahy sy tompoko vavy ary dia asaina ianao anaraka ny logité hatramin'ny farany. Zanam-pandarana portrait no jerevantsika ao anatin'ny tapany faharoa isy ihany koa ny zanam-pandarana efa voahomana ho amin'ity androan'ity tahaka ny ianao ny insolite ihany koa fandahoaloha anaraka ireo vaovao songadina androany sy ny hafa no man'ny ekipa ny logité ho an'ity androan'ity. Tsy miatra intsony ary ny tataoketra amin'ny ireo vokatra sy vidina entana izay atao amin'izao fotoana izao nanapa-kevitra mantsy ny fanjakana fa tsy ampiatra izany amin'ny menaka sy ny savony avy any ivelany. Na izany aza dia manentana ireo mpisehatra voakasika andray anjara amin'ny fanadiadiana ny ANMCC ahafahana mamaritra ny antony mamono antoka ny indostria malagasy. Nanamela kosa ny paetoekarena fa tsy azo everina ny ampiroborobo ny indostria malagasy raha toka isy ny fampiakarana ny vidinjiro ny ireo mpanjifa vavety nanao ny fanadiadiana Imiarso Rojoravaka sy Stéphane Rakotomalala. Nivoaka an-gazety ny 13 septambra tao ny fanapa-kevitry ny fanjakana malagasy manafoana ny tataoketra alaina amin'ireo vokatra avy any ivelany. Fanapa-kevitra nankatoavy ny filan-kevitry ny governemanta ho fiarovana ny indostria eto an-toerana. Voakasika izany ny menaka fihinana nakana tataoketra 220 isanjato, raha toka 720 isanjato ny menaka natokana ho an'ny fiara ary 430 isanjato ny savony vaingany. PDB manerana an'izao tontolo izao manao fanadihadiana izy fa rehefa vita ilay fanadihadiana avy teo dia izay ny vokany hoe mety hoe zavatra hafa ny tena manjoan'ilay orinasa zany fa tsy le hoe fiakarany importation izay everiny fa miteraka fahavoazana ho azy. Ho an'ny savony manokana misy 12 ny orinasa manamboatra izany eto amintsika ary mamokatra 5,000 tonna isan-taona. 7,3 tonna isan-taona ihany nefa ny filan'ny mpanjifa, izany hoe azontsika atao ny manondrana savony hoy ny paetoekarena.
misy zao ohatra hoe nikizy tsy mety andro hoe tsy maitsomaitso le savony dia retsika raha atao mahavomavo be dia fa tsy zany mila mitady le tsona hoe diversification an'le gamme de produits mila manatsara kalitao koa zany nambaran'ny mpahitoekarena trano fa tsy azo heverina ny ampiroborobo ny indostria malagasy raha toa ka izy ny fampiakarana ny vidinjiro ny ireo mpanjifa vaventy ohatra ny orinasa rehetra zany rehefa hita hoe perte dia tsy maintsy ampiakarina foana le izy fa manaraka an'izay zany tokony hoe maka mesure d'accompagnement zany hoe mba hampandoavina daholo izay mpanjifa rehetrarehetra dia mba tokony tsy njovontsika koa zany le industrie raha tsy ahivina ny tatitra avy amin'ny mpisehatry ny fanatiadiana iraisam-pirenena momba ny olana sedrain'ny jirama inahatratra 7 miliara ariary isan-taona ny fahatsiantoka amin'ny 524 raha toa ka tsisy fandraisana ndraikitraingana mikasika ny fampandehanana ny orinasa jiro sy rano malagasy. Tsy maintsy mbola andrenesantsika vaotrany na ny mikasika ny vidim-piainana na ny mikasika ny jirama. Fa lafim-baovao momba ny fanabeazana kosa hanomboka ny alatsinainy ho avy izao ny fanadinana baccalauréat ankapobeny sy baccalauréat teknika. Melo izany dia ny tatitra ireo pitsopitso no tokony fantatra mandina ity fanadinana mpanjakana ity ireo tompony andraikitra avy eo anivon'ny université n'Antananarivo mitatra amintsika mahakasika izay indrindra Iandry Lalaina Andriamasy Dorfa Rakotiniaina. Raha tsy evina dia nomboka ny alatsinainy 3 septambra ho avy izao ka hatramin'ny zoma 4 oktobra ny fanadinana baccalauréat ankapobeny miaraka amin'ny adina antsoratra ho an'ny fanatanjahantena. Ito ny baccalauréat teknika zany alatsinainy 7 oktobra ka hatramin'ny alakamisy 10 oktobra. Raha ho an'ny université n'Antananarivo manokana dia mahatratra 3 alina mahery ny isan'ny mpiadina ka 7 mahery amin'ireo no mpiadina avy amin'ny lalam-piofanana teknika ary 7 alina eo kosa ho any ankapobeny. Ahitana teratany vahiny 3 amin'izy ireo ary jamba ny 2 manan'olona ara-pianona kosa ny 10. 12 taona ny zokony indrindra ary 12 taona ny zandriny indrindra amin'ireo mpiadina. Miisa 12 ireo fobe mpanadinana ka ny afatra manodidina an'Antananarivo ny 9 ary eto Antananarivo renivohitra kosa no ahitana ny 13. Nisy vao niforonina tamin'izy ireo ary nisy nifoanana ihany koa. Nanokana santana vaovao anankitelo zany université n'Antananarivo tamin'ity taona ity dia nilasora sy ambobongakely ho an'ny candidat avy nilasora taloha dia mandeha miakatra ny Andohana ny Jules Ferry miadina fa zao zany efa misy centre ny lasora ho an'ny ambobongakely ndray dia manenjika ny anansana sy manodidina no miadina dia nisokafana zany ny centre ambobongakely sy lasora io fa ny any Akazobe kosa dia efa misy centre any Akazobe fa nasiana centre mandray ny teknika ny ankizy manao teknika tany Akazobe taloha zany miakatra ty Antananarivo ary tena manahirana be an'zareo izy io satria misy vera tsy miray centre daholo misy manendaka mbola sahirana zany zareo manenjika ny bus ny tany io dia nanangarana centre zany ny any Akazobe. Nampitomboana toy izany koa ireo mpanaramaso sy filohana fobe mpanadinana ezahana avoaka aingana ihany koa ny valim-panadinana amin'ny alalan'ny fampitomboana isa ireo mpitsara sy lehibe ny mpitsara. Ny ezahana zany ho amin'ny 5000 candidats 6000 candidats isaky ny président de jury teo tena maivana be izany 6000 candidats zany na président de jury manaraka izay ihany koa nampitomboana nisan'ny correcteur ny mahatonga azy elaela mantsy nandeha misy correcteur vitsivitsy satria moa misy resa-bola ihany dia angonino azy ireo ny copie dia lasa retardé zany le correction sy fanaovana zay zenan'oatra lasa 7 seninarivo zany ny correcteur zao Zava-baovao mandritra ity fanadinana baccalauréat ity ny fanandramana amin'ny fampiasana ny teknôlôjia code barre amin'ny taratasy mpanadinana ho ampiadina vitsivitsy iadina amin'ny osoka sy kolikoly ary iadina amin'ny fivarotana diplôma baccalauréat misy ny tambajotran serisera no antony izany. Izy ny tivetivety ao anatin'ny dokam-barotra isika dia Verneto indray aloha rehefa avy eo. Mitoy ny logité tsy hemitra ny fifidianana be ny tanàna sy mpanotrana ny tanàna na eo aza ireo olana samihafa. Amin'ny ankapobeny dia nahitana fidina ny isan'ireo ny rotsaka ho candidat raha hoarina tamin'ny taona 2012 mpilatsaka ho ben'ny tanàna 70 sy 309 no voarakitra manerana ny Madagasikara. Antota taratasy 270 no nolavy ny CENI antony nahatonga izay ary ny tsy fahafenoan'ny antota taratasy indrindra ny taratasy izay filazan-keloka sy ny fiverimberenan'ny filatsan-kovidina Irina Andriamalala sy Rivonirina Tekaloana mitatitra ny antsiprian'izay.
Nitondra ny heviny mikasika ireo fanamarinana nataon'ny olona amin'ny laharan'ny kandida sy ny mpanolontsaina ny tompon'andraikitry ny SENI. Nambarany filoalefitry ny voameram-pirenena fa azon'izy ireo ny ahiahin'ny kandida raha toa tsy mifanojo ny laharan'ny kandida sy ny mpanolontsaina azy. Olana izany mandritry ny fampelezan-kevitra na izany aza dia tsy maintsy manaja ny lalàna sy izay voalazan'ny lalàna ny rehetra. No marihana tamin'izany fa fifidianana roa samihafa ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolontsain'ny tanàna, kandida ho ben'ny tanàna 240 no nolavin'ny SENI ny firotsahako-vidiny. Ny 430 amin'izy ireo dia andrasana ny fanapahan-kevitry ny fitsarana misahana ny ady amin'ny fanjakana. Ary tamin'ireo tranga nateti-piafy dia teo amin'ny bulletin laharana fahatelo casier judiciaire bulletin numéro 3 zay tokony hivoaka avy any amin'ny fitsarana teo ny tena betsaka indrindra na tonga tsy fahafenony atao tantaratasy filatsahako-vidina ka antony nandavan'ny OVEC na nandavan'ny SENI FIB ny filatsahako-vidina raha izay. Na dia eo aza ny mahasamihafa ireo fifidianana roa ireo dia misy amin'ireo commune no manana kandida tokany ary ao ireo tsy ahitana kandida ho mpanolontsaina mihitsy. Manoloan'izany dia iroso hatrany ny fifidianana ary tsy maintsy hoajaina ny lalàna mandritra izany. Commune 540 manerana ny Madagasikara no ahitana kandida tokana. Tsy maintsy mandeha ihany ny fifidianana. Na dia kandida tokana ihany arany eo mandeha ny fifidianana, mandeha ny latsabato, mandeha ny fanisambato, mandeha ny famenona ny fitarana tsoratra, mandeha ny asa rehetrarehetra, mandeha ny fanambarana ny fomba ofisialy ny voka-pifidianana. Vinavinain'ny tompon'andraikitry ny voameram-mahaleo tena misahana ny fifidianana ho tonga eto Antananarivo amin'ny zoma ho avy izao avokoa ny bileta tokana efa no hamarinina isaky ny farim-piadidina. Ny 3 septambra no heverina hanotana ny bileta eny amin'ny tramporitim-pirenena izay aritra 240 andro. No hamafisina fa hisy ny famantarana manokana ho apetraka amin'ny bileta tokana ahafahana miaro azy amin'ny osika. Fa mila fanajariana sy politika mpanajariana kosa ny tanàna Antananarivo amin'izao fotoana izao. Faindondrarany ireo ben'ny tanàna ny fampandrosoana ny commune Iadidiny, isan'izany ireo commune eo anivon'ny faritra Analamanga, miompana amin'ny fahasalamana, ny fambolena, ny fiompiana ary ny fahazona herinaratra sy rano-pisotro madio izany raha rakety fanadihadiana nataon'ny rojoravaka Miarso sy Stéphane Rakotomalala ity. Ezaka napetraky ny commune Andramasina tao anatin'ny 3 taona ny fanatsarana ny teknika fambolena ka ampitomboana avroeny ny vokabary. Amin'ity 2024 ity, laharam-pahamehana indray ny fampidirana rano fisotro madio. Anatin'ny borina fontaine 240 anankiroa ihany no mandeha. Misy 540 ny commune atao anatin'ny faritra Analamanga voakasiky ny tetikasa amin'ny drafim-panatsariana ny tany. Natao hamaritana ny filan'ny commune ahafahana mitondra fampandrosoana mivaingana. Voakasiky izany ohatra ny sehatry ny fahasalamana, ny fambolena ary ny fiompiana. Ny tokony hitarika ny fanaovana drafim-panajariana zany mazava ho azy ny ben'ny tanàna aloha voalohany indrindra, satria ny ben'ny tanàna no tompon'andraikitry ny tanàna izay tokony mahatsiaro fa hoe ilaina ilay drafim-panajariana. Ary raha ohatra angenao tantana tanàna anankiray dia tsy maintsy manana drafitra ianao hoe ka io drafim-panajariana io zany dia tsy mialon-jafy io fa ilain'ilay commune io, ilain'ilay maire io. Nanomelanja ny tetikasa momba izay drafim-panajariana ny tany eny anivon'ny commune izay ity atrikasa ity, atrikasan'ny kiraty na ny komity paritra ny fanajariana ny tany sy ny mpiara-miombonantoka eo anivon'ny GIZ. Fikajiana ny tontolo iainana kosa mampikolay izao tontolo izao ny fiovaovan'ny toetry ny andro isan'ny mahatsapa izany ihany koa ny eto Madagasikara. Isan'ireo mahatonga izany ary ny doro-tanety izay mbola mahazo vahana eto amintsika. Nosokafana tamin'ity androan'ity ary ny atrikasa izay hoentina mampafantatra ireo mpisehatra voakasika amin'ny fiovaovan'ny toetry ny andro izao. Ny teboka lehibe voasoratra ao anatin'ny fifanekena ny COP21 izay nosoniavin'ny Madagasikara ny taona 2012 Odaino Menjanahary Anjara Kotonorainy. Isan'ireo firenena nanosony ny fifanekena ho fitandrona ny tontolo iainan'ny Madagasikara ny taona 2012 nandritra ny COP21. Isan'ny teboka lehibe napetraka nandritra izany ezaka ho ataon'ny firenena tsirairay mba tsy hakara ny maripana diso tafahoatra satria raha ny tarehimarika voaray ho an'ity volana septambra ity izao niakatra aotra faingo 1.5 degré Celsius mihoatra ny maripana tamin'ny taona 1.770 hatramin'ny 12 ho any manerana an'izao tozo izao.
efa miazakazaka be ny fiovan'ny toetrandro miakatra ny hafanan'ny tany ka misy tanjona izay tokony hotratrarina hoe tsy tokony mihoatra ny ray teboka 10 degré C ny fiakaran'ny hafanan'ny tany amin'ny taona 2024. Isan'ny mampahafaingana ny fiovaovan'ny toetry ny andro ny doro-tanety izay misy eto Madagasikara indrindra amin'ny lalam-pirenena fa 4 sy 7 iny. Araka ny fantatra, voarara ny lalàna ny fanaovana izany ary tonga hatramin'ny fandoavana lamany sy figadrana mihitsy ho an'izay tratra manao izay. Natao lara-pahamena ny famehezana ireny faran'izay aingana amin'ny fampiasana ny teknôlôjia vaovao. Dia efa misy eritreritra zany ny hanofan'ireny avion pompier reny ahafahana tonga zany dia mamono ny afo satria efa misy ny logiciel ahitana point de feu zany efa misy fa rehefa mirehatra ny afo dia ilaina fonoana eo fa mandeha foana koa zany ny resaka sensibilisation ahafahana manena zany doroala sy doro-tanety zany. Teboka iray napetraka atao amin'ity fifanekena ity ihany koa ny fangarahana eo amin'ny fitantanana ny vola fanampiana azo ny firenena tsirairay. Anomboka ny taona 2024 ny fampiarana ny voalaza ao amin'ny fanekena ny COP 21 ary tsy ho diso anjara amin'ny fanatanterahana izany i Madagasikara. Trangam-piarahamonina kosa taorian'ny fifanenjehana izay natao tratra teny Akandratombo ny Jiolara indany amin'ny fakanan-keriny eto Madagasikara. Araka ny fantatra dia nahiditra amponjy izy ny taona 2024 ary nahavotsitra vonjimaika taorian'izay mbola nitohy nanao ny asa ratsy ny ity farany kanokaroana nanomboka ny taona 2024 izay namoahany mpitandro ny filaminana didy fikaroana sy fampisamborana ary izao maty ny balan'ny zandary izao ny aliny alatsinainy lasa teo Rodin no menjanary sy anjara kotonorainy. Laviny balany zandary vao amin'ny sampana adiroka bevavana ny section recherche criminelle ny aliny alatsinainy lasa teo tokony tamin'ny siviora teny Akandratombo i Genève Augustin izay fantatra amin'ny solonanarina hoe Saul izay voalaza fa raindany amin'ny fakanan-keriny araka ny fanazavana no velomin'ity farany moto ny vao natazana ny mpitandro ny filaminana izy nambanany tamin'ny basy teny aminy. Ireo zandary ny kasa isamotrasika voatifitra ity farany. Nentina vetrany teny amin'ny hôpitaly SGRA Saul araka izany taorian'izay fa tsy tana intsony ny ainy noho ny oraratra nahazo azy. Nanomboka ny taona 2024 no nikarohana ity tomponantoka amin'ny fakanan-keriny ity taorian'ny filazana fikarohana navoaka ny polisy misana ny ady amin'ny elokabevava ny 12 oktobra 2024. Tena tankarana mizaka ny zopirenena frantsay avokoa ireo nataon'ny Saul sy ireo namany takalonaina ireo. Araka ny fantatra, 12 ny takalonaina nandraisan'ny Saul anjara nanomboka ny taona 2024 ka hatramin'ny 2024 lasa teo. Fao ny fahasalamana kosa indray nankalazaina androany ny andron'ny farmasianina. Ho antsika eto Madagasikara ary dia mbola vitsy ireo farmasianina sy farmasia mbola ady mafy hatrehan'ireo farmasia ihany koa ny fisiana mpivarotam-panafody izay tsy ara-dalàna tafaresaka tamin'ny lehibeny olavitry ny farmasianina ary androany Andry Lalaina Andriamasy sy Dolphe Farakotoniaina ary mitatitra ny Antsipriana izay. Roapolo sy telonjato monja no farmasianina eto amintsika ary zara misy 30% amin'ny farmasia manerana nosy. Distrika sivifolo amin'ny zato misy manera Madagasikara no ahitana ireo farmasia ireo fa saika dépôt de médicaments avokoa no betsaka. Ankoatran'ny tsy fampinan-totanisa dia mbola ady hatreny ny lafitra ny farmasianina ihany koa ny fitsindro mpivarom-panafody tsy ara-dalàna. Izay ho lavitra izay tsy manana le antsony teny frantsay qualité de police judiciaire mantsy raha hiady mantsy ny tenidika hoe isambotra sisa nakana tsy manana an'izay zay fa ny anjaranay zany zay dia matianina amin'ny resaka farmasia na amin'ny resaka fanafody dia ny ao afaranay ao izay efa zokonjokony dia ireo tanora izay mianatra nyity asy ity sy miomana anao nyity asy ity dia mijery alavitra izay zany hoe ahoana no avin'ireo tanora ireo mba tokony mba tontolo mazavazava kokoa zany no avin'ireo ohatrany hoe raha ohatra ry zareo voaka amin'ny fianarana dia aiza izy no hiasa satria ny zava-misy hatreto mantsy dia mijanona ny tanan-dehibe foana ilay olona navita fianarana nefa ny tanan-dehibe tsy Madagasikara fa Madagasikara ray manontolo mba mila farmasia daholo ho fetreny izany sy fampitomboana isa sy kalitao farmasianina dia tsangana tsy oela ny fakulté ny farmasia
hatreo dia tsy misy afa-tsy 20 eo ihany ireo pharmacianina azo raisina. Misy laboratoire de recherche, misy laboratoire fanaovana ny asa rehetrarehetra ny pharmacianina, misy ny mpampianatra ampy, misy ny fahaizana rehetrarehetra sy ny ahafahan'ny tanora mivelatra, ary angamba mety tsy voatery hoe hitovy amin'izao hoe zao ma tsy voafetra ihany le olona azo raisina. Zay mahatonga le hoe 20 isa-taona ihany ny pharmacien mivoaka. Nankalazaina androany teny amin'ny gara Sorano ny andro eran-tany amin'ny pharmacianina. Ankoatra trano eva andro pharmacianina sy toeram-pivarotana sy mpamokatra ary mpanafatra fanafody dia navoaka tampony ofisialy androany ihany koa ny andiany fahadimy ny pharmacianina. Iverenantsika ny vaovao mikasika ny famokarana herinaratra satria dia ho ampiroboroboina ny famokarana izany eto Madagasikara amin'ny alalan'ny fametrahana tompom-pamokarana any amin'ireo faritra mety izany. Izy orinasa afrikana tatsimo iray ary hanao fitsiriana any amin'ny faritra roa eto Madagasikara mandritra ny enim-bolana tompom-pamokarana herinaratra avy amin'ny masoandro izay amokatra herinaratra hatramin'ny 10 megawatt no vinavinaina ho apetraka eto Madagasikara. Tanjon'ny ministera moa amin'izao fotoana izao izay voakasika ny ampitombo avy-roeny ny herinaratra eto Madagasikara amin'ny 5 taona manaraka feno aja Ariana sy Anjara Kotonorainy. Anisan'ny mampitarana ny vahoaka malagasy mampiasa herinaratra ny fahatapahana matetika noho ny tsy fampian'ny tolotra afaka omen'ny jirama. Fomba roa ihany hatreto eto Madagasikara no ahafana mamokatra herinaratra na ilay angovo azo avozina na avy amin'ny rano na avy amin'ny herin'ny masoandro. Araka ny nambaran'ny ministra ny rano sy ny angovo ary ny akoranafo dia tokony ahatratra avy-roeny amin'ny fatran'ny herinaratra amin'izao fotoana ny herinaratra i Madagasikara afaka 5 taona. Anampy amin'izany ny fiara-miasan'ny ministera amin'ireo mpampiasa vola eto Madagasikara toa ny Little Rock. Ary tsy maintsy mitsinjo ihany koa tsika amin'ny fampidinana ny vidin'ny famokarana herinaratra ka ireny famokarana topo famokarana herinaratra amin'ny jiro amin'ny masoandro reny dia azotsika mampidina ny saran'ny famokarana herinaratra dia izay no mahatonga atsika zany manao mazava ho azy ny topo famokarana amin'ny rano sy ny topo famokarana amin'ny masoandro. Tetika asa zany eritreretin'ny zareo avy eo Afrika Atsimo dia eo amin'ny 5 megawatt isany eo. Nisy ny fanaovantsony mpiara-miasa teo amin'ny ministeran'ny angovo sy ny orinasa Little Rock. Ity fanaovantsony ity no manome alalana azy ireo anao ny fanadihadiana amin'ny toetoetry ny toerana na mety na tsy amin'ny famokarana herinaratra avy amin'ny herin'ny masoandro. Rehefa tapitra ny embolana dia isy indray ny fifanaovantsony vaovao manome alalana ireo mpiara-miasa ireo anangana ny tompom-pamokarana any amin'ireo faritra roa ireo. Mialohan'ny jerevantsika ny maresaka avy any ivelany dia tsara ihany koa ny mampafantatra fa amin'ny zoma izao no tontosaina eny amin'ny plaza Ampeflo ny Integrals Night andian'ny faharoa hanehoana antsehatra ny hirandry Michael Jackson sy ry Johnny Hallyday. Mpanakanto samy manana ny lazany ary no anandratra avo ireo mpanakanto ireo amin'ny alalan'ny hira sy dia araka ity fanadihadiana manaraka ity. Taorin'ny The Integrals Night nitondrana antsehatra ny hiran'ny Francis Gabriel sy Jean-Jacques Goldman dia omena voninahitra indray amin'ny The Integrals Night andian'ny faharoa i Michael Jackson sy Johnny Hallyday. Integrals Night misy ny hommage à Michael Jackson sy Johnny Hallyday. Mampiavaka an'ity hetsika ity zany dia fanomezam-boninahitra na mpanakanto samy efa maty zareo fa koa samy manana maha izy azy. Dia izay no velominay amin'ny zoma alina io. Dia misy any Elsie, Paty Andreas, Jackson Boss soloko teny eto mandresy, Joan Teddy, Gottlieb, Jimmy Harrison miaraka amin'ny De Yuli, mbola misy any Aina koa choriste sy ny mpitendry. Ifandimbo irenan-tsehatra ireo hira ahafantarana an'ny Michael Jackson sy Johnny Hallyday. Hitatsika daholo ny ataontsika hoe facette raha mindrina teny frantsay kely
ny fomba fanaovan'ny Michael Jackson sy Johnny Hallyday live zareo ahita ditsika ahita hira dia isy fampiarapeo koa mazava ho azy. Toy ny mahazatra dia eny amin'ny kanasety video Ankorondrano sy plaza Ampeflo no ahitana ny tapakila amin'ny The Integral Snake andiany faharoa amin'ny sarany 5,000 ariary ariary. Ia dia malasa antsika mpakafy Johnny Hallyday sy Michael Jackson ho avy na ireo mbola tsy mpakafy koa reo dia mahazo tonga mihitsy ny ary asaina mavesatra mihitsy hoe tongava mamantatra tsara hoe ohatrany ahoana zany hirana légende anankiroa lehibe dia lehibe zany dia amin'ny 17 ny volana septambra zao any zoma zao ilay izy manomboka amin'ny fitorany sasany tongava loloa fa sao dia sanatria tsy mahazo toerana dia mampalahelo. Presque tonga satria ty salle ity zany no anisan'ny salle na faly anay tato ato satria manana norme na acoustique sy norme na lumière sy rehetrarehetra zany mba ifampatombony zay ho atsika akafy tongava de let's come. Yeah, I love you. I love you. I love you. Dia izay ny fotoana amin'ny zoma izao eny amin'ny plaza fa hijerevantsika indray ara ny maresaka avy any ivelany atsy Maldives aloha no andehanantsika. Namoaka tatitra momba ny fiantraikany vaovao ny toetry ny andro amin'ny ranomasina sy ireo ranomandry ny fikambanana iray mpanao fanadihadiana manokana izay momba ny toetry ny andro arina hiakatra 3.9 milimetatra ny ranomandro amin'ny taona 2020 araky ny fanadihadiana nataon'izy ireo hatrany vahaolana aingana ny ampihenana ny fampiasana ireo fitaovana misy entona manimba ny sosina ozone. Ils font partie des éléments les plus fortement impactés par le réchauffement climatique. Miatrika sahady amin'ny firenena sasany toa ny Maldives amin'izao fotoana izao. Ny fitsomboky ny ranomandry sy ny fiakarany ranomasina. Nisy mantsy ny fanadihadiana nataon'ny fikambanana iray izay milaza fa miakatra ny hafanan'ny tany noho ny fahasimbany ny sosina ozone sy ny fampiasana ireo fitaovana mamoaka entona manimba izany. Mitsonika avy eo ny ranomandry ary mitarika fiakarany ranomasina. Nanao antsoavy ny filoha Maldives nandritra ny fivoriam-ben'ny ONU firene mikambana mba hanampiana azy ireo efa 30 taona izay. Efa 30 taona izay no ny efa nitady vahaolana manoloana ny fivaovan'ny toetry ny andro. Nametraka izay nandritra izay fotoana izay fa izay no ady isan'andro satria manimba ny fisiana sy ny natiora. Dia ampafantatra izay fa tsy ampy ny hetsika maneran-tany. Raha araka ny tatitra ny vokatrany dia ahina hiakatra 3.9 milimetatra ny ranomandry amin'ny taona 2020 araka ny fanadihadiana nataon'izy ireo hatrany. Raharam-panjakana ao Royaume-Uni no toetry ny fitsarana an-tampony Britanika ny fanapahan-kevitry ny Prime Ministre Boris Johnson izay naverina andray ny asany indray ary ireo solombavambahoaka ka nahato tapabolana lasa izay entsakilany izay koa dia mihamafy ny hetsika manohatra ny politika any an-toerana ankehitriny fanadihadiana. Mitodika ny Royaume-Uni ny mason'izao tontolo izao manoloana ny disadisa politika misy ao an-toerana nanapa-kevitra ny fitsarana an-tampony Britanika fa averina andray ny asany ireo solombavambahoaka rehefa nampiatony ny Prime Ministre Boris Johnson nanomboka ny 10 septambra lasa teo. Fanapa-kevitry ny fitsarana izay mafy ho azy ireo taoriny nataon'ny parlemanta izay nitsipaka ny Brexit fon'izy vao tonga teo amin'ny fitondrana. Andrasana ny fahatongavan'ny Prime Ministre Boris Johnson any an-toerana ny tenan'izay mbola miatrika ny fihaonam-beny ny firenena mikambana New York na izany aza efa nilaza ny heviny ihany izy. Manana ny zony ny fitsarana tampony manaja ny didy avoakany isika na izany azy tsy hofoanana akory ny firosoana makany amin'ny Brexit na ny fialan'ny Royaume-Uni amin'ny vondrona Européenne everiko fa hasoa ny vahoaka Britanika rehetra izany. Mifanindran-dalana amin'izany nefa mikandoa ao Breton Angleterre amin'izao fotoana izao manohitra ny politika ankapobeny ny Prime Ministre Britanika.
miandry ny fahatongava ny prime ministre ny antoeran'izy ireo ary mitaky ny fametra-pialana. La démission a été demandée. Tokony joro hiala-tsia manoloana ny vahoaka Britanniky Boris Johnson, tokony fonany amin'ny mpanjaka ihany koa izy. Tokony joro manoloana ny solombamboaka rehetra izy ary ametra-pialana. Etsy andaniny mahazo vana ny etsy-bahoaka ao Royaume-Uni, manohitra ity prime ministre vao ny tondra volana vitsy ity, takian'izy ireo ny anaovana fitsabakevy-bahoaka amin'ny tokony hananjanonana ny prime ministre amin'ny andraikiny na hanesorana tanteraka azy. Indro ampatsahivina aminao ara ireo vaovao nasongadina tamin'ity androany ity nanapa-kevitra ny fanjakana fa tsy miatra intsony aloha ny tatoketra amin'ny menaka sy ny savony avy any ivelany. Anomboka ny alatsinainy avy zao kosa ny fanadinana baccalauréat ankapobeny sy baccalauréat teknika nanambarany ampitsopitsony izany ny teonivony fitaliavana mikasika ny fanadina fanjakana ary nahitana fidina ny isan'ireo nirotsaka ho candidat ny ben'ny tanàna sy mpanolotsaina ny tanàna raha hoarina tamin'ny taona 2020 sy 2020. Nankalazaina andro ankosa ny andro ny pharmacianina ho antsika eto Madagasikara dia mbola vitsy ireo pharmacianina sy pharmacie. Ireto indray kosa ary no miandry anao anatin'ny tapany faharoa anarahanao ny zanam-pandaharana portrait Iandry Mika izay isan'ireo sangany amin'ny fiangaliana ny jazz no izarantsika indray ny mombamomba azy ao anatin'ity zanam-pandaharana manaraka portrait. Ny mety fahafantaran'ny olona ny mandrava sarotra sy ny asany no nantanina tao anatin'ny zanam-pandaharana hoy ianao tamin'ity androany ity. Ao anatin'ny hafakely mpitendry piano anglisy iray ary mpakafy elefanta no vaovao hafakely izay ho atolotra aminao ho amin'ity hariva ity. Dia irendray ary ireo zanam-pandaharana miandry anao aorian'ireto dokam-barotra vitsy manaraka ireto.